Nifankatia. Miaraka ho doria doria. Toa ranomasina ary lanitra. Nanao voady hifanambady. Ny anjara tsy mahaleo ny sitrapo. Tsy tafaraka akory izy roa. Fa nisampana ilay lalana. Iray nianatsimo, iray nianavaratra. Embona no sisa tavela am-po. Emona no sisa iombonan'izy ireo. Emona no sisa tavela ao am-po. Embona anonondroa. Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Bekoto na Mahaleo, dia ny lohateniny Embona. Marihina fa samy hafa, tsy mitovy amin'ny Embona sy Anina izy ity, fa i Embona fotsiny ny lohateniny dia Bekoto mihira anazy. Dia ny intro manomboka amin'ny D majeur. Na hoe henoy tsara izay. Misy an'ity. Dia avy eo F dièse mineur 7. Izay ny fanenony, F dièse mineur 7. Jerevo tsara ilay diagramme. Dia misy filirany kely. Zany ity. Dia rehefa avy eo E mineur. Dia rehefa avy eo A7. Ok, zay. Ok, E mineur, A7. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny couplet amin'izay ianao dia afaka asianao dia izay tianao na tonga dia atao D majeur fotsiny satria ny couplet voalohany manomboka D majeur. Henoy tsara ilay fanenon'ilay gitara. Zaziziroa. Ok, tia F dièse majeur. Dia avy eo dia nifankatia. B mineur, eo amin'ny deuxième case antsika. Dia avy eo A diminué 7, dia jereo tsara ny fandehan'ilay izy. Ok. Dia tapitra iny an, mankany amin'ny G majeur ianao. Hiaraka B7. Jereo tsara ny diagramme. Dia tsy mijanona ela amin'iny B7 iny ianao fa tonga dia asiana dia basse na F dièse ilay izy zany. Hiaraka ho doria, hitanao? Ilay B7 iny dia asiana basse na F dièse. Ho doria, doria. E mineur. Dia avy eo G7. Ok, jereo tsara. Ok. Ty mahatonga anazy hoe 7 ty note ato ty, ty F ty. Dia avy eo C majeur. Toranomasina, rehefa tapitra ilay C majeur iny dia avy eo C mineur, ok, zay. basse-na dia avy eo G majeur ary la rehefa tapitra ilay G majeur iny dia maka ato amin'ny D miaraka amina basse-na F dièse nitra E mineur dia avy eo miverina C majeur indray Avy Ary lanitra Dia avy eo C majeur Nanao voady B mineur Ok Dia rehefa tapitra ny B mineur A mineur Hifanambady Dia eo amin'ilay hifanambady A7, ok, hifanambady, dia rehefa avy eo B mineur, dia A miaraka amina basse-na C dièse, dia afaka atao ohatran'izao, na ato, ity izao ilay C dièse ity, dia ity ilay A, na afaka atao ohatran'izao koa, A majeur miaraka amina basse-na C dièse, izay. Averiko tsara ilay Phrase faharoa iny. Le phrase farany azafady. Nanao voady B mineur, A mineur, hifanambady A7 de rehefa eo zay. Ok. Ok. Dia miverina indray ny ny accord rehetra rehetra rehefa mankany amin'ny couplet faharoa fa rehefa mamarana azy izy dia faranany D7 sy G izany hoe Iray nianatsimo mbola mitovy ihany hatreo dia rehefa A mineur Iray nianavaratra ok iny ny famaranana azy rehefa tapitra ilay A mineur dia mankany amin'ny D7 ianao. Ok. Ity C ato ity mahatonga anazy hoe D7. Rainianavaratra G majeur. Ok. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny fiverenana Embona. Ok, iny a. A mineur, dia rehefa avy eo asiana basse-na E, ilay A mineur. Dia mijanona eo. Dia rehefa avy eo D7, ok, izany hoe A mineur, A mineur miaraka amina basse-na E, dia rehefa avy eo D7, no sisa tavela ao G majeur, am-po E mineur, ok. Dia miverina indray. Embona no sisa dia rehefa eo dia sept iny iombonan'izy roa. Dia miverina intelo izay dia rehefa mamarana an'ilay izy izy embona iny an. Embona, C majeur dia rehefa eo mbo, B mineur dia rehefa eo A mineur. Ok? Embona. Ok? Embona. Dia rehefa eo D7, lolo, noa, G majeur. Ok? Dia izay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.